Miaraka mipoma tsara, dimy mifolo me, katra dimy mifolo jona. Ara rôty fa mety azona loka maro isan-karazany. Frigo, four à micro-ondes, sensis, tsotra fandraisana anjara. Mividy sachet ny pôma tsara telo karazany, roanjato ariary. Ka ny fonony atao anaty valopy, miaraka amin'ny taratasy iray, amantarana mpandray anjara. Asiana anarana feno, ilarana karapanondro, ilarana tariby ary ny adresy. Dia arotsaka anatin'ny vata mangarahara eny amin'ny tranombarotra mahazatra anao. Ny fisariana, ny telopolo jona. Tavatsangana eto Madagasikara ny pôle anti-corruption, tsy misy intsony ny fanelefahan-tsazy na sazo miantona ho an'izay voampirofo fa manao kolikoly eto Madagasikara. Ho amafisina ny fandriampahalemana eto Mahajanga, mandritra ny fankalazana ny fa 25 ny volana jona raha nivoalaza ny mpitandro ny filaminana. Nankalazaina tamin'ny fomba miavaka ny ray vola ny teny malagasy ho antsika teto atapitanana ny Mahajanga. Ho an'ny Coupe du Monde kosa, nivoaka sempotra ny ekipa ny Brésil raha nifandona tamin'ny Costa Rica ho maly. Fandresena voalohany kosa no azony Nigeria. Ankafaliana tanteraka tompoko lasy toy tompoko vavy no itsidihako ny tokantranonao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka amin'ny atoandro izao. Toy ireny fahitantsika tamin'ny lohatenim-baovao ireny dia omeko anao avy hatrany ny antsipirin'ireo vaovaontsika amin'ny tsy anio ity ka manasanao mpanajanaza ny tenako mba anaraka izany hatry amin'ny farany. Hoe ntsika nyboana ny fotoana ny fampalalam-baovao ny eo amin'ny tontolo ny fandriampahalemana. Andro sisa no isaina dia igadona tokoa ny fa 25 ny volana jona, natokana andro izay natokana ankalazana ny fahavalo amin'ny 15 taona nazahoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena malohany izay indrindra ary dia efa misy ny lamma izay napetraka ny eo anivon'ny mpitandro filaminana eo anivon'ny zandarimariam-pirenena mba andaminana hiarovana indrindra ny vahoaka sy ny fananany mandritra ny fankalazanana izay fa 25 ny volana jona izay. Ho arahantsika avy hatrany. Efa miparitaka manerana ireo toerana rehetra eto atapitanana ny Mahajanga sy ny manodidina ireo mpitandro filaminana avy eo anivon'ny zandarimariam-pirenena amin'izao fotoana izao. Sécurisation 26 soins zany a mialoha mandritra anao ary aorina dia ny eto amin'ny toerana moa zany na eto amin'ny ville de Mahajanga ny emoa zany a ny moreky zany a zany hoe ny fitambaran'ny gendarme polisy ary miaramila dia efa misy lamina no atao zany amin'ny alalan'ny patrouille motorisé na patrouille miaraka amin'ny tomobilina zany dia ny patrouille à pied izay mandeha misafa amin'ireny lazainao hoe point noir satria misy point noir koa ny tomobilina zany efa fantatsika angamba ireny zany mandeha amin'ireny dia manampy an'izay koa ny fariparitahana ny numéro ny akoatran'izay moa zany a dia efa misy any le patrouille amin'ny sisiny satria ny lazaiko hoe amin'ny sisiny zany a de amin'ireny ataontsika hoe anelanelan'ny district ny Mazinga 1 sy Mazinga 2 de ndraindray ahitana fanafiana zany. Anisan'ny nampiana zandary maro ihany koa araka ny voalaza hatrany ireo toerana fantatra fa faritra mena any ambanivohitra ka mitondra fanentanana ny amin'ny tokony sy ny fiaraha-miasa eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana hatrany ity komandy ny faripileova ny faritra Boena ity. Ireny zany dia efa feno daholy ka manentana ny tsika eto zany a tsy salasala hiantso izay numéro efa miparitaka ireny raha sanatria misy izay zavatra izay. Voalaza hatrany fa atao mixte avokoa ny fitandrona ny filaminana mandritra ity fankalazana ny fahavalo amin'ny 15 taona nazahoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena ity.
Ajantsika tsy makasika izay resaka eo amin'ny fandriampahalemana mandritra ny fankalazana ny 25 ny volana Jona izay ataontsika eto tapanana ny Majanga ary manerana ny Madagasikara mihitsy moa no anatanterahana izay fety ny fahaleovantenan'ny Madagasikara izay fa lafy mba vavatanteraka kosa indray dia notolorana fanomezana ireo raim-pianakaviana misa telo izay tsara vitana ny sariana tao anatin'ilay fisariana nandritra ny fandaharana izay nokarakarain'ny radio telenakana tamin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana Jona teo andro izay natokana ankalazana indrindra ny fetiny iray ho arahantsika ary raim-pianakaviana misa telo nandray anjara tamin'ilay fandaharana kanton'ny papa teto amin'ny RTN no notolorany radio telenaka fanomezana sy ireo mpiara-miasa aminy izy telo mirahalahy ireto izay tsara vitana tamin'ireo telo ambin'ny folo nandray anjara teny amboalohany anisan'ny voasarika tamin'izay fisariana izay izy ireto ka izao notolorana mari-pahatsiarovana izao ka dia naneho ny hafaliany tamin'ny alalan'ny fisaorana. Ya, ti kato avy amin'ny RTN tamina micro trottoir tamina fête de père teo ka dia za mono nazy larana faharoa tamin'ny fanontaniana izay napetraka izy reka dia faly ny fosy ny saina mandray itony fanomezina avy any amin'ny karambola tony a ka raha mety angamba aloha zany vetivety ny ao anatiny e. Sao ny ao anatiny a tiserta mahafinaritra be avy any amin'ny karambola ka dia mankasitraka ny RTN dia mankasitraka ihany koa ny karambola izay nanolotra n'ity fanomezina tya ny amin'ny nandraisina anjara tamin'ny fankalazana fetiny ray teo a izay nankalazaintsika tamin'ny iny indre mitoraka iny ka mankasitraka be dia be RTN dia misaotra ny karambola faly ny foa mandray tony fanomezina tony a ka dia mirary soa dia mirary soa mba azo to andray anjara ny amin'ny fandarana tahaka andriny amin'ny manaraka mba hafahana ihany koa mahazo fanomezina tahaka an'izao. Misaotra tompoko. Ya, voalohany indrindra dia misaotra anareo RTN mikarakara ny lalao fête de père dia misaotra ny partenariat karambola ihany koa nanolotra ny tikadoty satria za zany mifofity fête de père nahazo tikadoty. Tsara dia tsara izy ity sady amin'ny itiavako azy mihitsy fa dia efa mandeha plazy zany amin'ity zavatra ity dia misaotra anareo dia irariana zany mbola ity foana ny lalao zay karakarainareo RTN dia misaotra anareo zao zany dia misaotra ny RTN nanome fandraisana anjara ho an'ny fête de père tamin'ny lahateo dia misaotra ny karambola koa zany nanomeny ty loka azoko ty za zany nahazo loka tamin'ny heritena tamin'ilay fisariana fête de père dia misaotra ny heritena zany dia misaotra ny karambola fa mahafinaritra ilay mandray anjara fa mampirisika antsika vahoaka zany mba handray anjara amin'ny resaka fisariana na resaka fandraisana anjara. Raha tsy ahivina ny fandaharana kanton'ny papa dia fandaharana iray no karakarai ny radio telenaka ny fahafito ambin'ny folo ny volana Jona lasa teo nentina nanamarika ny fankalazana ny fetiny iray. Eto izay dia mbola mamerina hatrany ny fisaorana ho an'ny karambola mpiara-miasa akaiky tamin'izay fandaharana kanton'ny papa izay no karakarainy radio telenaka tamin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana Jona izay fa omaly zoma faharoa amby roapolo ny volana Jona kosa no andro natokana ankalazana ny iray volany teny malagasy ho antsika eto Madagasikara mazava ho azy raha ho antsika eto amin'ny faritrabeny manokana dia niavaka tokoa ny fankalazana tamin'io andro ny omaly io tao amin'ny tranobeny kolotsaina no nentina anankalaza izay iray volany teny malagasy izay iarahantsika amin'ny aniserasy manjimbi ny andindiny makasika izay. Fampisehoana ireo kolontsaina mampiavaka ny foko 800 eto Madagasikara naray ny fanaovana vakodrazana sy dimirindra ny hira sy mozika malagasy amin'ny fiteny maro samihafa eto Madagasikara miaraka amin'ny kilalao maro isan-karazany izay ny nanamariana ny fankalazana ny iray volany teny malagasy niaraka tamin'ny mpikambana amin'ny faribolana hanitra nentin-drazana avy ao amin'ny sekoly lise filiberatsiranany. Teto amin'ny tranobeny kolontsaina ny Mahajanga no nanaovana azy tamin'ny zoma faharoa amby roapolo ny volana Jona teo.
Nisy ihany koa ny tantarany tsehatra izay nolalaovy ny mpianatry ny lise Filibert Tsiranana teto. Izy koa ny araiky. Zaho nefa ny araiky tsy nahita kinianatra. Aha, afaka eky ny antia. Mandroso madama, mandroso lasopy. Salama raha mose. Salama. Nandritra ity etsika ity dia nisy ny fampahafantarana ireo filoham-pirenena ny fandimby teto Madagasikara, ny tantaran'izy ireo ary ny nampiavaka azy nandritra ny fotoana nitondrany ny firenena. Voasantatra Ambavarano no nanaovana ny hetsika miavaka sahala amin'izao, nandritra ny fankalazana ny iray volana teny malagasy hoy ny mpikambana eo anivo ny faribolana hanitra nentin-drazana eto amin'ny sekoly lise Filibert Tsiranana. Afaraka ny nambarako teo dia andro sisa no isaina dia ikatona ny fahaenina amby roapolo ny volana jona, andro fety ho an'ny firenena malagasy rehetra. Moa izany raha nyresaka momba ny fandriam-pahalemana antsika teo amin'izao fotoana izao kosa dia manambahiny ny platoany fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka amin'ny tsy atoandro itya tsy vahiny tompon-trano tsy zoviana amintsika avoaka ny mahajanga rehetra itantan Cristoval hitondra indrindra ny fandaram-potoana mandritra izay fankalazana ny fahaenina amby roapolo ny volana jona izay sy ny fanentana ihany koa dia faly miarabanao izay itantan Cristoval valla tonga eto plateau any RTN. Ia faly ny vabany sitraka ny vabany ihany koa ho izay mijery ny fahitalavitra RTN amin'izao fotoana ny vaovao izao. Ny fandaratsika angamba noho izay sitraka ny androany izany dia ampifantarina angamba satria efa mandeha ihany izany ny andro sy ny ora ny fotoana, fa dia vita izany tamin'ny maraina izany ny fandaminana andreo filaharan'ireo ankizy mpianatra ny fikambanana. Betsaka ny tonga tao amin'izay tena isany tsy nanam-po mihitsy tena be diaka tena betsaka tonga tao avy dia soavana be diaibe izay fandraisantsika andraikitra izay satria fetipenentsika malagasy io a, dia izay ny mba nivavintsika mianakavy hoe vaisy nandraikitra antsika vetravetra tsy anizy io fa tsika malagasy ny tompony io a, dia ataontsika izay mety a fa tonga ny fety. Vajevena zany vita ny androany a, efa vita daholo ny fandaminana mampisakarazany lahavana ho any hoe mbola tsy nysoratra anavana zany dia tongava alolo ihany a amin'ny talata fahenina amby roapolo ny volana jona ho avy zao amin'ny 26 izany, ahafahantsika mandamina ny filavana avao izay mbola tsy nysoratra anavana androany a na nanao ny famevenana, fa n'izay fananao famevenana moa zany dia efa nahazo andreny a lahavana iveny. Ny androana sabotsy zany a manomboka amin'ny enova ariva zany dia manomboka ny podiom nandroany zany tao am-panokafana izay podiom izay, dia mino manantena angamba zay fa fetipenentsika malagasy ka fanteniko teo a, miangavy antsika rehetra mba ho tonga e, tongava antsika miara-mifaly miara-mivavy eto ny zanakantsika mba hita an'izay fahitany mohanaka ny olona aveo, hitany fahitan'ny olona fa sa dia vola miobika ao anatin'ny trano ao foana ho izay fa mba zay lim-pandrosoana lim-pivoarana antsika mifankahita androany, satria misy ny lalao mahafinaritra be ao, misy ny fananina ohatra hoe mihinana kida, mihinana batata, misy concours karaoke, maro ny zavatra hitantsika ao e, misy ny karaoke ihany koa izay mahafinaritra be izay vitatavatra zany androany asabotsy izy io a amin'ny anova riva. Mahakasika an'izay sabotsy izay androany asabotsy izay tantan Cristoval ho an'izay te handray anjara amin'izay fifaninanana izay fanteneninao teo izay afaka mandray anjara daholo ve a tsy misy ny sarampisoratana anarana na hoe fidirana fahana mandray anjara amin'izay fifaninanana kely izay? Afaka nyteniko teo hoe fetsika malagasy bojo vanjiaby bojo vanjiaby a miandry ny fahatongavanao foanao izay fa ny antsika mako fanentanana avy izany tena isoavako be dia be tena misaotra hotahinjagnaro antsika mianaka fa tena betsaka ny namaly ny antso, tena tsy nanam-po mihitsy zay fa betsaka ny namaly antso avy dia mino manantena angambo an'izay fa dia ho tonga daholo sika amin'ny fotoana io manomboka androany. Ny alahady efatra amby roapolo jona kosa amin'ny vovatolakandro zany amin'ny alahady zany ny vahapitso a
de misy ny lalao manasadalana izay atao ny kategoria mixte izy io amin'ny kianja vabi mananjava ao dia amin'ny telo moa famavanana izay échec na ny fanovina ao amin'ny izay ataontsika io amin'ny lapanytanàna dia amin'ny efatra ampahafantarina eto izany fa misy ny fitombavaka izay ho ataony ny fefikahe mba tsy maintsy ilaina izay ihany koa ny tanindrazantsika ankeninambavaka ny zavatra rehetra mba hampandroso an'ity Madagasikara mamintsika tia izay atao ao amin'ny fiangonana anglikana izy io a eo amin'ny manga eo no anatodosana an'izay ka miangavy antsika rehetrarehetra mba hanotrona izay fitombavaka izay a evana amin'ny fefikahe amin'ny enova viva kosa ny alahady zany rapitso dia ny podium eo amin'ny lapanytanàna ho mahafinaritra amin'ny fehivantsika eo e za tena miteny aminy ohatra hoe tsara ny fehivantsika zany amin'io alahady io a ny androany manomboka androany fanokafana izay podium zay dia ny alatsinainy kosa fahadimy amby roapolo ny volana jiona zany amin'ny latsinainy ho avy izao dia misy ny falalao famaranana ny kitra ny baolina kitra zany a zay moa dia mikiandra vabe mananjay manomboka amin'ny valo hatravo ambe folo vatoandro amin'ny sivy kosa ampahafantarina sy ampandrenesina antsika vatra fa misy ny fizavana mana maro boninahitra zay atao ao amin'ny trano ben'ny kolontsaina amin'ny sivy maraina amin'ny latsinainy fizavana an'izay maro boninahitra zay ambaiky ambe folo vatoandro zany a dia ny fizavana fanampiana ho an'ny voasahivana eny amin'ny toeram-piahiana fito zany no anatanterahana an'izay ambaiky ambe folo vatoandro amin'ny efatra kosa ela tsy nahitana mitabe zay sitraka mitabe favana angamba zany tamin'ny 1982-83 zay hitantsika teny amin'ny village tany a dia amin'ity fotoana ity zany dia hitantsika amin'ny stade babianandreo zany ny mitabe eto daholo ny ankizy a zanakantsika mba hijevy an'izay ny fianakaviana o zany ny mitabe a zay hoe teny madame mavo amin'ny efatra sasany kosa lalao famavanana ny kitra kadogre mixe izy io a mixte zay ataony ao amin'ny kianja vabe mananjava amin'ny dimo vaviva vadio crochet spécial ho an'ny 25 juin zany amin'ny fetim-pivenena vadio crochet izy io a dia miangavy antsika ihany koa mba hanatrika an'izay dia amin'ny fito amin'ny dimy ova sasany a amin'ny dimy ova sasany ny arivany alatsinainy a hoety ny zanaka antsika fa misy ny fizavana avendrina ho an'ny ankizy a eo amin'ny lapanytanàna anisan'izay moa zay dia mizava an'izay a eto daholo ny zanaka antsika mba ahazo an'izay avendrina zay amin'ny dimy ova sasany amin'ny enina dia be ny avendrina zany hoe mitondra an'le podium miavaka amin'le podium zany dia be ny avendrina zany dia plus podium izy io zaytsika miala avy eo amin'ny lapanytanàna zany fitondrantsika fizavana ny avendrina dia dia be ny avendrina dia tsy natao any amin'ny bove de la mer tsony zany ny afimanga nafindratoerana zay ny afimanga zay a natao any amin'ny village le izy ya dia miala avy eo zany tsika manao dia be ny avendrina dia makany amin'ny village zay zany ny mba teneny ny fianakaviantsika zany fa ny afimanga tsy natao eny amin'ny bove fa nafindra zany a eny amin'ny village touristika amin'ny fitova ariva zany anatodosana zay fa nyvandevontsika jiaby miaraka amin'ny ankizy makany amin'ny village zany mijevany afimanga dia mitondra le avendrina amin'ny valora alina zany a ny dimy amby roapolo jiona io ihany amin'ny lapanytanàna dia mbola mitoy ihany zany zahay mianime an'izay a podium zay dia ny talata moa enina amby roapolo jiona tsiavany manamarika sa mafisika eto any fa moamandry mamakivaky ny tanàna ny mahajanga manomboka amin'ny dimy ova latsaka fahefany maraina izy io dia misy ny anjomara ny pipny akny tômôbila zany mitondra tômôbila dia manao klaxon sisisa ya dia amin'ny dimy ova maraina ny amin'ny enina amby roapolo jiona io amin'ny dimy ova maraina antsapanahy eo amin'ny lapanytanàna zay moa fa eo amin'izany a manentana eo amin'ny sivy ova maraina kosa lanona mpankalazantsika an'izay matso zay eo zany fanokafantsika le matso ny défilé amin'ny sivy ova maraina io tsy diso efa amin'ny sivy dia amin'ny sivy ya zay zany ny voalaza moa zay dia tsy misy tena tsika amin'ny sivy dia amin'ny sivy eo amin'ny lapanytanàna izy io a anatodosana an'izay amin'ny fomba folo vatandro kosa nofikena amin'ny tapihavanana zay atao eo amin'ny lapanytanàna ihany koa moa zay vetravetra zay ny midi dia akotran'zay tonton kristoval anao afaka misitraka an'izay nofikena amin'ny tapihavanana zay eo moa zany dia efa misy nyfavotokoana ao anatin'izay fa afaka mandalo eo foana tsika ya dia azadino a mbola ao anatin'izay ihany koa dia misy ny movainga ay misy ny movainga a zay hotodosaina ao anatiny io a misy ny ivagasy a hitantsika amin'nylapanytanàna be dehibe ny mpanao ivagasy zay ho avy eo zany hoe natototorito mamity zany a fankalazantsika n'izao fetim-piveny antsika izao amin'ny telova sy sasany zany dia ny fizavana loka ho any reo a mpandray anjava rehetrarehetra ya ho ataontsika amin'nylapanytanàna daholo zay a dia amin'ny di amin'ny ao avinan'io zany hoe mety atomboka antsika bonibony eva ny podium dia mandeha ny podium ny alim-pifaliana zany amin'ny fotoana io zany hoe manana mpanakanto tsika amin'ny podium io amin'ny enina amby roapolo jiona io a ambiansa lehibe eo a iarahantsika miaraka amin'ny nasainty a dia meliki dia manavaka azy oazino na mikael reo zany mpanakanto anome ny ambiansa antsika eto ka zay natiny tena hoe mbala atao zavatra tsara ny ambiansa antsika amin'ity fetiny zay koa nisan'ny tena niezaka nytady an'izay hoe ahoana ny tokony atao anatsavana anty fetipiny antsika ty akoatran'izay a dia afaka mijevy baolina ihany koa ianao eo
C'est donc nous avons tout mis ici comme un jour on va comme dire bon les noix mais depuis nous avons des occasions à trouver ton gars va d'abord tirer manubka Antoine et nous la pantana nous tournons tirer diable où est une zone à tirer bah y'a va y faire y'a va faire mais va comme tirer diable c'est un temps sous eux ils n'ont même pas pu avoir fait et faire mal nous avons déjà fait la zone à trouver mais pu avoir quand ils font la zone à mener si ton avant de full siro arrive tif fani fani tana na gamba à nous en gata comme non on m'a fils na maf kukua ils ont fani tana na ni ulpiri na malakasri et c'est ya demana tena ny fatongavantsika jiaby hafa koa e tongavantsika ho zefa dia fety mafinavitra ny fety pivenetsika avy denoezana ho mafinavitra lombolombony tamin'ny taona lasa zany ny amin'nytya denoezana mba ho tsara tsara tamin'ny taona lasa fa natao lombolombony ihany koa zany ny amin'nyity dia miangavy antsika jiaby mba ho tonga manomboka handroany hanatrika an'izay fanokafana ny podium izay a mandra-pahatonga ny fety pivenetsika malagasy tonga ny défilé tongavantsika manotrona avy za tena isa mbola misaotra tena soavana be dia be atsika zay nandehanjay fa tena betsaka ny tonga nanovatra anavana ty aminay lahatra tena misaotra betsaka avy tompoko amin'ny fandraisana anjavantsika jiaby a manatena ny fahatongavantsika hanotrona ny fety pivenetsika malagasy fanatsika izy io aya isaorana ianao tonton Cristoval nanaiky ny vahiny a nitondra anjara andraikitra mavesatra nitondra fanentanana sy fampafantarana mahakasika izay fankalazana ny fahaenina amin'ny roapolo ny volana jona amin'ny tsy taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ity a dia manantena ny fivenenanao indraytsay amin'ny manaraka aya hoe tsika anoizana ny fotoana ny fampalalam-baovao mialohany anoizantsika n'izay fotoana ny fampalalam-baovao zay dia misy ny filazana izay voaray atao ampelatananay amin'izao fotoana izao koa andeha vakina aminao vetivety fanambarana manao izao fanambarana izao ny président ny université ny Mahajanga anekena ary nomena voalohany nekena ary nomena trano eny amin'ny cité universitaire daholy ireo mpianatra miisa telo amby roapolo sy arivo izay nanao fangatahana talohan'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana jona valo ambin'ny folo sy roa arivo faharoa anohony ny filazana nataon'ireo mpianatra sasany amin'ny haino aman-jery fa mbola betsaka izy ireo no te hisitraka ny trano eny amin'ny cité universitaire nefa tsy afaka mametraka fangatahana noho ny antony maro samy hafa anaty efa efa-bolana aza ny fotoana nomena azy ireo mba hanaovana izany dia manambara fa mbola azon'izy ireo ataony mametraka fangatahana hatry amin'ny alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana jona taona valo ambin'ny folo sy roa arivo amin'ny dimora ariva fempotoana afarany io alainao amin'ny servisy koma eny ambondrina ny taratasy afangatahana fahatelo efa nambara fa ny mpianatra ln ny première année dia tsy misitraka trano ary efa nekena izy ireo antsoratra izany tamin'ny fotoana nanaovana ny fangatahana hiditra teny amin'ny université fa efatra ho an'ireo mpianatra voalaza fa afaka misitraka ny trano dia lazana izy ireo mba haka ny carte de résident ao amin'ny service koma eny ambondrina manomboka ny alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana jona taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ny fananana sy fampisehoana io karatra io ihany no ary ny fanarahana lama rehetra nanomana profo fa ara-dalàna ny fipetrahana eny amin'ny cité universitaire ireo izay tsy manana na tsy mampiseho izany karatra izany sy ireo izay tsy manaraka ny lama efa voafaritra kosa dia tokony tsy hiditra na hialam-pilaminana ao amin'ny cité universitaire eny ambondrina izany anatao anio fa natao omaly faharoa amby roapolo ny volana jona taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ny manao ny filazana dia ny président ny université ny Mahajanga ny professeur Rakotoa Arvony Andrianony Emmanuel fa misy ihany koa ny filazana izay hoarahantsika eo amin'ny teknisiana ambatsika ao ny association miary dia manolotra ho antsika rehetra eto Mahajanga fitsaboana maso izay iarahana amin'ireo dokotera spesialista avy an'Antananarivo ny zoma faharoa amby roapolo sy ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana jona izao manomboka amin'ny valora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo ho anao ary izay manana olana momba ny maso toy ny maso manjavozavo mijoy ranomaso lava tsy mahita lavitra na akaiky tsy mahavaky soratra tsy mahatanty azavana mararen-dolava sy ny sisa mariana fa dia raisina amin'io andro ihany koa ny solomaso ho antsika rehetra izay mila izany ary dia misy ny solomaso lamody sy ny fanafody amidy amin'ny fotoana io ny sara-pizahana ary dia telo arivo ariary fotsiny miandry anareo ary ny association miary ho an'ny fitsaboana maso eto Mahajanga ny zoma faharoa amby roapolo sy ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana jona izao manomboka amin'ny valora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo vaovao mahakasika ny tontolo iainana indray kosa dia nisy ny atrikasa izay notanterahana atao amin'ny exa do bosco atao amin'ny fokontany mangarivotra omaly zoma faharoa amby roapolo ny volana jona atrikasa izay natao indrindra hiarovana ny tontolo iainana ho antsika eto amin'ny faritripoeny alitorako tarlala tafajoro ary napetraka amin'ny fomba ofisialy ny biroparitra mandrafitra ny tafo miavo boeny na tambazotra ny fokon'olona mitantana ny arena voajanahary eto madagasikara
ny tanjona dia fanamafisana orina ny rafitra mba andrafetana ny javitrasa iraisan'ny fokon'olona rehetra sy ny mpisehatra eo amin'ny fiarovana ny arena voajanahary eto amintsika. Ny zoma 20 ny volana jona andro faharoa tamin'ny atrikasa no nanajoroana io birao io tao amin'ny ex Don Bosco mangarivotra. Tao agnatin'izao atao hoe atrikasa zao zany dia tantavondrony zany dia satria tafatsangana ny birao ny tafo miavy paty eto Boboeny. Dikan'izay zany ho anay tafo miavy national dia misy solotaignanay zany aty zay hanao miasa vatagna miaraka aminay miaraka amin'ny fokon'olona sy ny CDD, CSTD efa indrindra ho anareo mpanao gazety areo fiarahamonim-pirenena zay aty amin'ny faritroboeny fa tsy magnalavitra tsony zany a ny aty toerana satria mitovy tanteraka ny asan'ny tafo miavy national sy ny tafo miavy paritra. Fa ny mampiavaka azy zany a dia hoe mahita kokoa ny aty fotiny ny aty amin'ny faritra fa ny national andreo zany dia hoe misehitra amin'ny faritra Madagasikara indrindra fa mifandray amin'ny ivelany sy ny mistera amin'ny ambaratonga ambony national zany dia ny aty indray zany mifandray amin'ny ministre mety hoe direction aty amin'ny faritra. Etsy an-dagna zay andreo zany a ao arianany ty atrika azy ity zany dia efa misy asa maromaro zany zay atao agnatin'izay ohatra hoe le somary marisarisa ny resaka dina ny tsy fandriam-pahalemana dia misy zany asa tonga dia atomboka satria misy vola efa pare amin'izay. Fa misy ihany koa zany asa mbola atao hoe atonon'ezaka mbola handrafitra projet zany izahay miaraka amin'ny aty vokatrilay hetaheta zay ny olona avy aty aty io zany no hoentina alefagna amin'ny mpamatsy vola zay nagnatika teto toera ny atrindreo andrea ny zay FGP bruite io ihany koa zany zay izeta aty efa miasa aty amin'ny faritra aty zay atao hoe efa miara-miasa amin'ny faritra Boeny a zay efa miara-miasa amin'ny tafo ny avy ihany koa. Afaka miasa avy hatrany ity biraoparitra ity miaraka amin'ireo sampadraraparitra maro samihafa eto Mahajanga. Fa rehefa mifarana tahaka izao ny herinandro dia maro ireo hetsika izay miseho ary ao antsika eto tampitanana ny Mahajanga manokana tamin'ny andro nomaly dia nanatanteraka hetsika ary zareo vao amin'ny samota sekolina izay narahany hoilirany menjanahary akaiky. Sekoly iray manana ny maizy azy eto tampitanana ny Mahajanga ny samota sekoly raha ny fomba fampianarana sy ny vokam-panadinana ho an'ny fanadinam-panjakana. Anisan'ny sekoly iray fantatra amin'ny fampianarana amin'ny teny frantsay asy amin'ny teny anglisy ny samota sekoly eny amin'ny fokontany Ambalavoly. Omaly zoma 20 ny volana jona 8/18 nisy ny hetsika nataon'ny sekoly miaraka amin'ireo mpianatra ho fanehoana ihany koa ny lanjany sy ny tanjaky ny sekoly samota sekoly ity. Nisy araka izany ny karazana exposé nataony ireo mpianatra nandritra n'ity hetsika izay notanterahana ity. On a choisi le thème vert car c'est le symbole de l'espoir et de réussite pour le progresser. D'ailleurs, c'est aussi le symbole de la santé car un environnement vert qui favorise le bien-être. La plante verte nous aide à nous permettre de respirer de l'air frais, bon et sain. Elle purifie l'air. Elle nous aide aussi à guérir de certaines maladies, par exemple les fèvres jaunes. On peut guérir avec les plantes médicales qu'on appelle cette feuille. Les plantes vertes aussi favorisent la lutte contre la sécheresse, comme le cactus, pas surtout dans la partie sud-ouest de Madagascar. Le cocombe, etc. On n'oublie pas que le mois de juin est un mois de la journée mondiale des droits de l'enfance. Et le 26 juin aussi, l'indépendance de Madagascar. Après, la journée mondiale de l'environnement est le 5 juin. Comme tout autre pays, Madagascar a célébré le 4 juin au parc zoologique et botanique de Timbazazi. Anisan'ny mampiavaka ity samota sekoly ity ny fampianarana amin'ny teny frantsay. Mahagaga ny maro ny fahaizan'ny mpianatra ao amin'ny samota sekoly amin'izay sehatra teny frantsay izay. Il faut que vous appreniez ici à samota sekoly pour apprendre. Ici à samota sekoly c'est trop bon. On allait à la piscine, on fait des baskets et aussi on jouait pendant la récréation. Tsy fidianana saranganolona fa ny ankizy rehetra
no afaka mandranto fianarana ato amin'ny Samota School raha ny voalazany tompona andraikitra. Tsara ho mariana moa izany fa ny volana jona dia volany ankizy. Dia nanao izao hetsika izao izahay satria lava ny taom-pianarana dia miala voly izy ireo. Nefa dia zava-dehibe no anomezana andraikitra ho an'ireto ankizy ireto. Dia nanao ny journée de créativité izahay anio. Mampitarika andreo hikaroka ampiseho ny taleta ny ankizy tsirairay avy. Ary tsapa tokoa fa misy zavatra tsy takatra ny saina ny vitan'ireto ankizy ireto. Mahavita zavatra tsara izy ireo rehefa omena an'izay asa izay. Ary tsara homariana koa fa izahay dia manana misy ny activité parascolaire izany ato amin'ny sekoly. Izay nosokafana tamin'ity taona ity dia ny badminton sy ny jeu d'échecs. Ankoatra ny piscine sy ny basketball izay efa nisy hatrizay. Ny mampiavaka anay ato moa izany dia efa tsy zoina maro fa ny ato aminay izany dia miteny frantsay, miteny anglisy, miteny malagasy. Tsy adino koa moa izany ny malagasy satria tenin-drazantsika. Dia izay moa izany dia misy ny klasy rehetra ato aminay de préscolaire jusqu'en classe de 3e. Efa maro ny ray aman-dreny nametraka ny fahatokisana amin'ny Samota School hatramin'izay. Nanome toky ihany koa ny tompon'andraikitra ao anatin'ity sekoly ity fa mbola vonona hatrany ny izarany trakefa sy ny anatsara ny fomba fampianarana ho an'ny Samota School. Ny valim-panadinana rahateo no manam-pirofo izay rehetra izay. Eny amin'ny fokontany Ambalavolo no ahitana ny Samota School. Dia izay mahakasika an'izay hetsika no karakarain'ny Samota School nentina nampialana voly ireo ankizy mpianatra tao amin'ity sekoly eny amin'ny fokontany Ambalavola ity. Fa la fomba vaovao tanteraka kosa indray dia nanatanteraka famirimbahoaka nalohana ny lapantanana ny Mahajanga Omaly ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Nirina Rajoelina no sady filoham-panorona ny antoko mampara ihany koa ho arahantsika ary. Sekoly iray manana ny maizy azy eto. Teto tapitanana ny Mahajanga Omaly ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Nirina Rajoelina no sady filoham-panorona ny antoko mampara. Nisy ny famorimbahoaka no tanterahiny nanoloana ny lapanitanana ny Mahajanga ka voalazany tamin'izany ny tsy maintsy anatanterahana ny lalam-panorenana izay tsy azo ivalozana raha ny nambarany. Mijidy ny fitsarahana ny lalam-panorenana. Mijidy navoaka ny fitsarahana avo ny lalam-panorenana dia fantatro. Sapako fa tsy mifanaraka loatra amin'ny eritreritrintsika izany. Sapako fa misy ny aia nefa tsy azo idirany indrindry navoaka ny fitsarana avo ny lalam-panorenana iny ary tsy azo ivalozana. Nefa zao tiako avatra tiako apetraka amintsika tsirairay avy. Dingana ihany fa tsy tanjo. Misy matsy no miezaka no te hametraka no tehite hoe andao isika izao de zao dia ho any ambalana tsisy rahadintsika nosy ty firenenity indrindra ho an'izay te hitondra ny firenena rahapiso dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny fifidianana madio tsy te hipetraka ho sakana eo amin'ny firenena isika. Mba hahafahana miroso amin'ny famahanany krizy ara-sosialy sy ara-ekonomika lalovin'ny firenena dia tsy maintsy nampandefitra ny amin'nytontsika. Raha tsy nanolotra praiministra ny mapaha dia voamaika mikatso ny raharaham-pirenena. Tonga teny an-toerana tamin'ny fotoana io nanafana ny lanonana ireo mpanakanto malaza toa andry Farah Jones, Odiay, Prince Seo Rakroots ary Elidio. Fa misy ihany koa ny hetsika fivoriana izay ho tanterahin'ny AMBBM na ny fikambanan'ny fatriboeny betsiboka ary ny melaka amin'iray moa izany hetsika fivoriana izay fanaon'izy ireo isataona moa indro isataona no anatanterahana izay hetsika ho izay karakarain'ny AMBBM izay nisy araka izany ny fanentanana izay nentin'ny filohan'ny fikambanana. Miaraba ny mpanao gazeta amin'ny RTN ary miaraba ny teknisiana ary miaraba ny vokamatsanga
j'ai mis un manatin et mien acné faplaire tien volonté nello de surendre mantra en parlement tout mon endro afin d'être à ta fin d'année sur nos eaux de manette en antenne à night get en fenêtre à raya amoureux naman à ralana pave j'avais fait à télo d'un fat bueni beach booker melek j'aimerais me faire matou mpo mpbm ou le pm melek à point de beach booker. À mon avis, il faut rapide sur la hadi, à la constater des fibres inroumettantes sur ton tosiga, car rapide sur ton fatan au vanajan, tatran, à omni colles normal, à omni niveau 2, bitum camtel, kaintan, zia ul avion refatrurin de fan cadre, à la direction retraite, à m'sousasnia, puis j'avais fatu tilro, à venir distinguer un bifoul, tenga vin romba ou tunga rapide sur ma arrive, la hadi, 24 juna, amtel ou tunga en colles normal niveau 2. A muitos anos fui na Zânia, andei na mão no curso de tunga bola ida na TV no mundo, tinha vindo para tunga todo, já era tunga para na Irueto, para tunga a nossa tona, já tinha muito tunga, dia na dia foi um quadro, já teu, de o como somos tunga todo olho, a juntar na direção na chefe de serviço, a muscaz na assim se ajabe, a de tanto era tudo curto já era tunga para na short time. Famelohany diretsika amin'ny lafim-baovao hafa dia araka nambarako teo misy ny fanambarana sy ny filazana izay voaray fanambarana manao izao fanambarana izao ny president ny université eto Mahajanga voalohany nekena romena trano eny amin'ny cité universitaire daholy ireo mpianatra misy 320 sy arivo izay nanao fangatahana talohan'ny 50 ny volana jona taona 2020 sy 2020 faharoa noho ny filazana nataon'ireo mpianatra sasany tamin'ny haino manjery fa mbola betsaka izy ireo no te hisitraka ny trano eny amin'ny cité universitaire anefa tsy afaka mametraka fangatahana noho ny antony maro samihafa na dia efa efa-bolana aza no fotoana nomena azy ireo mba anaovana izany dia ambara fa mbola azon'izy ireo ataony mametraka fangatahana atry amin'ny alakamisy 28 ny volana jona taona 2020 sy 2020 amin'ny dimora hariva fepotoana farany io alaina ao amin'ny servisy koma eny ambondrina ny taratasy fangatahana fahatelo efa nambara fa ny mpianatra LN ny première année dia tsy misitraka ny trano ary efa nekenyizy ireo antsoratra izany tamin'ny fotoana nanaovana fangatahana hiditra teny amin'ny université fa efatra ho an'ireo mpianatra voalaza fa afaka misitraka trano dia lazana izy ireo mba aka ny carte de résident ao amin'ny service koma eny ambondrina manomboka ny alakamisy 28 ny volana jona taona 2020 sy 2020 ny fananana sy fampisehoana io karatra io ihany ary ny fanarahana lamma rehetra no manaporofo fa ara-dalàna ny fipetrahana amin'ny cité universitaire ireo izay tsy manana na tsy mampiseho izany karatra sy izay tsy manaraka ny lamma efa voafaritra kosa dia tsy dia tsy tokony hiditra na hialam-pilaminana eny amin'ny cité universitaire izay natao omaly 28 ny volana jona taona 2020 sy 2020 ny manao ny filazana dia ny président ny université ny Mahajanga ny professeura Rakoto Arivony Andrianony Emmanuel fa anaraka ny filazana avy hatrany isika. Ny association Miary dia manolotra ho antsika rehetra eto Mahajanga fitsaboana maso izay iarahana amin'ireo dokotera spesialista avy Antananarivo. Ny zoma 28 sy ny sabotsy 30 ny volana jona izao manomboka amin'ny valora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Ho anao ary izay manana olana momba ny maso toy ny maso manjavozavo, mijoy ranomaso lava, tsy mahita lavitra na akaiky, tsy mahavaky soratra, tsy mahatanty hazavana, mararen-dolava sy ny sisa. Mariana fa dia raisina amin'io andro ihany koa ny solomaso ho antsika rehetra izay mila izany ary dia misy ny solomaso lamaody sy ny fanafody amidy amin'ny fotoana io. Ny saram-pizahana ary dia 10,000 fotsiny. Miandry anareo ary ny association Miary ho an'ny fitsaboana maso eto Mahajanga. Ny zoma 28 sy ny sabotsy 30 ny volana jona izao manomboka amin'ny valora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Fa ho any amin'ny fokontany tsara mandroso ambany indray tsika amin'ny tsy vaovao manaraka ity hiavaka ny fankalazana ny 25 ny volana jona ho an'ny fokontany ao tsara mandroso ambany amin'ny tsy taona 2020 sy 2020 ity ary ny fantatra sy ny fanazavana azo dia manomboka raha ampiso dia isy ny podium lehibe izay entina hifety mandritra ity fankalazana ny fahaleovantenan'ny Madagasikara ity. Altora Kotarlala. Hiavaka ny fankalazana ny fetim-pirenena ary ho an'ny fokontany tsara mandroso ambany manokana no resahana. Omena sehatra manokana eto ny ankizy amin'ny alalan'ny fanaovan'ny kilalao sy fampisehoana ny andro ny alady 24 ny volana jona tolakandro.
ka ity izay hitany fokotany ny tsara manosambany dia anao lanonana mba famarifaliana ny ankizy sy ho fiarabanana io 26 juin na fa enina amby roapolo ny volana jona na fety fankarazana ny fetim-pirenena ka ny programa amin'io moa dia misy fampilalaovana ny ankizy izay fananany isaka ny secteur tsirairay avy ny secteur 1, secteur 2, secteur 3, secteur 4 dia andray anjara ny ankizy anao fampisehoana vakodrazana fampisehoana dia sy ny sisa ka manentana antsika fokontany ny tsara manosambany rehetrarehetra mba ho tonga tia miakaiky ny biro ny fokontany ny tsara manosambany ny alahady fa efatra amin'ny roapolo ny volana jona manomboka amin'ny roa ora sasany izay no afantarantsika no anehontsika ny firaisankinantsika eto amin'ny fokontany tsara mandroso ambany satria zava-dehibe tokoa no anatrehntsika sy itezantsika ndreo taranaka antsika ireo mba say hiatrika ny adidy manandraikitra eto anatiny ato anatin'ny firenena indrindra ato anatin'ny fokontany. Ankoatra io fanaovana kilalao ho an'ny ankizy io dia ho isy ihany koa ny fizarana arendrina ho azy ireo miaraka amin'izay ny fizarana fanomezana ho an'ireo be antitra ato amin'ny fokontany tsara mandroso ambany. Efa napetraka any amin'ny secteur rehetra ny fakana lista an'ireo ankizy ireo a izarana arendrina efa secteur 1, 2, 3, 4 efa samby namena fahefana an'izay a dia zay lista azon'zareo ihany a ireo a no ahazo an'izany arendrina zany. Eo koa moa misy zavatra ho zaraina amin'ireo be antitra dia fanankinina amin'ny sef secteur rehetra koa izay fangalana anarany ireo be antitra zany a amin'izay mba hisiny filaminana amin'ny fizarana amin'io andro io. Dia eto koa manotenako zany dia manao fisaorana amin'ireo mpandraharaha rehetra tsy akanavaka ato anatin'ny fokontany tsara mandroso ambany. Manentana ny rehetra hatrany ny komity mpokontany mba samy ianao fananganan-tsaina izy ireo amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena izao. Fa mbola vaovao mifandraika amin'izay hatrany fa ho any amin'ny fokontany an-tany Masaja indray kosa isika anisy ihany koa ny fampafantarana ny fandaram-potoana ny tsy fokontany an-tany Masaja ity sy ny lamina rehetra hoentin'izy ireo manatanteraka ny fankalazana ny fahaenina amby roapolo ny volana jona izay anisy Rasy Manjimby no teny an-toerany. Raikitra indray ny fizarana fanomezana ho an'ny vahoaka ny an-tany Masaja notolorana vary, galety, savony sy vovon-tsavony ary sira ireo vahoaka sahirana sy maroanaka ary ireo zokiry olona eto an-toerana tamin'ny sabotsy maraina fahatelo amby roapolo ny volana jona. Noho ny fahatongavan'ny fetim-pirenena malagasy dia tsy nanadino azy ireo ny komity mpokontany. Eto moa zany dia misaotra andreo malala-tanana nanotra zao fanomezana zao a na dia kely ary ilay izy a fa mavita ka dia isaorana anareo tompo ny rariana dia mba hitohizana fiaraha-miasa atsika mba hijerevana andreo sahirana indrindrindra dia andriamanitra ny hitanareo a mba eroboroboatrany ny fiaraha-miasa atsika. Indroa miantaona no anaovan'ny fokontany an'izao fizarana sakafo sy kojakoja maro isan-karazana izao ny fetin'ny krismasy sy ny taom-baovao ary ny fetin'ny enina amby roapolo jona fetim-pirenena malagasy sahala amin'izao. Zava-dehibe ho an'ireo olona ny sitraka izany ity hetsika sosialy ity. Manome fisaorana amin'ny izay malalatana tamin'ny olona malalatanana nanome fanomezana ho amin'ny be antitra rehetra sy ny maro anaka dia misaotra betsaka ho an'ny malalatanana zany ho an'ny fokontany. Zay zany fanosina azy vary ato miaraka savony miaraka kalety fary zay ato ewa dia fokontany tamin'ny Masaja dia fary dia nanome vary anay toatra ny malalatanana nanolotra ny fanomezana ho anay maro anaka be antitra sahirana eto amin'ny kariteny tamin'ny Masaja. Faly dia faly zay nandray an'ilay izy satria fety sambatra miaraka amin'ireo manana koa izahay manana izany amin'ireo fety ho avy izao. Isaorana koa fokontany tamin'ny Masaja na niara-nompona nandray an'izy ireo matsapa fa misy sahirana eto amin'ny kariteny. Amin'ny mahafety ny andro dia nitondra afatra ho an'ny mponina ny an-tany Masaja rehetra ny lehiben'ny fokontany Ramarozatovo Gaston.
ny rarina zany va nanao fety sambatra daholy sika ary azadiny manamafy ny fananganana saina manamafy ny fananganana saina ny fahadiovana zay zany mba angaviana amintsika zany eo koa ny tsy fanekalemana ny trano tandremana dia misaotrantsika dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra tompo ny alatsinainy fa 25 ny volana jona izao izara vatomamy ho any ankizy ny komity bokotany Antanimasaja. Azantsika hatreo izay mahakasika ny fanomanana ny fankalazana ny fahaenina amby roapolo ny volana jona ho an'ireo fokontany maro samihafa eto an-tampitanana Mahajanga izay fa ho an'ny vaovao nasionaly kosa dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy omaly fa anisan'ny latsaka ho vidiana ho kandida ho filoham-pirenena ny praiministra teo aloha Jean Ravelonarivo ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana no laharam-pahamena ho azy andrasana araka izany ny fotoanany fampielezan-kevitra ilazany ny programa anasany rehetra hoilirany menjanahary. Nanambara tamin'ny fomba ofisialy omaly fa anisany irotsaka sy hilatsaka hofidinina ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ny praiministra lehibe ny governementa teo aloha Jean Ravelonarivo ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana no anisan'ny tanjona sy laharam-pahamehana ho azy andrasana amin'ny fotoana ny fampielezan-kevitra no anambarany ny tetikasa sy ny programa anasany amin'ny maha kandida hofidiana filoham-pirenena ho an'ny praiministra teo aloha Jean Ravelonarivo. Misy fanontaniana bitsika amin'ny tena fahitana ny zavatra miseho rehetra manerarany nosy indraindray mipetraka ny fanontaniana hoe inona ny manjoa amin'ity Madagasikara ty mbola ny malagasy ve i Madagasikara ary rehefa izay no tonga tao anyeritreritra dia magnambara horentany renidanitra eto aminareo zay manafika tsy ny vahoaka malagasy tsy akanavaka fa Jean Ravelonarivo général de brigade aérienne efa misotro ronona kehitriny a prime ministre teo taloha dia nanapa-kevitra fa kandida ho filohan'ny repoblika avao avadio kely ny arsivinareo a fa tamin'izaho niditra teo amin'ny fitondrana fa 1970 ny toerana nisy antsika tamin'ny ady amin'ny kolokoly rehefa tonga teo amin'ny fitondrana aho niala teo fa 2020 ny toerana nisy any Madagasikara ary rehefa niala tanteraka aho fa 7 eo amin'ny firenena 70 misy any Madagasikara amin'izao tsy mbola azo tsapahitanana ve zay zavatra zay tsy toizako ny insécurité mbola azoko lazaina koa tamin'ireny fotoana ireny tsy nisy kidnapping teto Madagasikara tamin'ny andro nitondrako tao. Na dia mbola tsy nivoaka aza ny hitatim-pifidianana ho an'ny filoham-pirenena eto Madagasikara efa manao tohivakana ireo olona milaza fa hilatsaka hofidinina ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara andrasana araka izany nivoahan'ny hitatim-pifidianana ho an'ny fifidianana filoham-pirenena. Izany eo amin'izay lafiny vaovao nasionaly izay atranitsika tafatsangana ny pôle anti-corruption na ny PEC ary efa afaka mandray ihany koa ny antotaratasy rehetra izy ireo manoka tamin'ny zoma alasa teo iny ny fitoriana rehetra makasika indrindra ny kolokolo no sahany ity PEC ity fanadiadiany rahantsika amin'ny oilirany menjanahary atrany tsy misy tsony ny fanelefahan-tsazy na ny sazo miampina ho an'ireo voampirofo fa manao ny kolokoly eto Madagasikara manomboka izao sy manao tantely afadrakotra ny arem-pirenena. Io no voalaza ny tomponandraikitra avy ao amin'ny pôle anti-corruption zay sampandraharaha iray vaovao isahana ny fanadiadiana sy famoahana ny lalàna ho an'izay manao kolokoly sy manao tantely afadrakotra ny arem-pirenena. Ny zoma lasa teo iny no nisokafana tamin'ny fomba ofisialy ny pôle anti-corruption eto Madagasikara ary efa mandray ny antotantaratasy momba ny kolokoly asy ny fandikandalana ho an'ny arem-pirenena. Ny lalàna zany dia milaza fa tsisy fanalefahan-tsazy azo omena dia tsy misy koa zany a sazy miantona azo omena fa avy hatrany a dia sazy mihatra daholy a no mihatra amin'izay olona voeloka aty amin'ny fitsarana amin'ny sanany aty amin'ny kolokoly. Fanamboarana ny lalàna amin'ny izy dia misy natao hoe ambaratonga ambony amin'ny voalohany na premier degré dia misy ny second degré ohatra ny fitsarana rehetra ihany raha tsy afa-po zany ny olona any amin'ny didy avoaka ny fitsarana premier degré dia afaka mampiakatra fitsarana ambony izy
Raha mbola tsy afa-po ihany koa izy dia afaka mangataka fandravana ohatra ny fitsarana rehetra ihany. Dia ao anatin'ny ambaratonga voalohany na ambaratonga ambony dia misy ny atao hoe chambre de saisie de confiscation. Io moa zany zavatra manokana ho an'ny pôle anticorruption izy iny. Dia rehefa misy ny mandeha ny famotora moa zany na mandeha ny fanenjehana dia efa afaka miroso amin'izay saisie confiscation zay a. Na ny famotorana zany ataony any amin'ny enquête préliminaire na aty amin'ny fatonga teny fisarana ny ndraraha. Manana ny fahaleovantenany manokana ny pôle anticorruption eto Madagasikara ary vonona ny hanongotra ny kolikoly amin'ny fotony sy tsy fanarandalàna mikasika ny ara-pirenena izy ireo raha ny voalaza ny tompona andraikitra. Ny direction de coordination nationale moa zany a dia voalohany indrindra manana andraikitra lehibe dia nametrahana eny anivon'ny renivonim-paritany enina amin'ity pôle anticorruption ity. Zany hoe ny eto Antananarivo a dia efa tafapetrakitsika tamin'ny fadimy ambin'ny folo volana jona teo. Fa niezaka manaraka zany zao a dia ho apetraka ny any Toamasina dia manaraka toy izay koa any amin'ireo ambony rehetra dia mamola vola ny eo amin'ny arabola entimanana ampandeha an'ireo pôle anticorruption re eninareo ary nametrahana an'ity fitsarana manokana ity dia eo amin'ny fanatanterahana ny tanjona amin'ny ady amin'ny kolikoly a napetraka indrindraindrindra ao amin'ny stratégie nationale de lutte contre la corruption tamin'ny dimy ambin'ny folo sy roa arivo. Ao amin'io stratégie io dia misy tanjona lehibe dia ny fampianana aloha ary miezaka moa zany dia tena hoe famongorana tanteraka mihitsy ny resaka kolikoly eto anivon'ny firenentsika. Ny fanafoanana tanteraka ny kolikoly eto Madagasikara no tanjona ho an'izy ireo ezahana ihany koa ny hanangana ny pôle anticorruption amin'ny ireo faritany rehetra eto Madagasikara. Ny any Toamasina no hananganana izany faharoa noho ny izy aindehibe ho an'ny fifamoivoizana andranomasina eto Madagasikara. Manomboka izao dia mitsangana ny pôle anticorruption izay misahana manokana ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Ajantsika hatreo mahakasika an'izay vaovao eo anivon'ny PAC na ny pôle anticorruption izay fa hoe eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa indray dia omaly ny andro fahavalo ho an'ny mondial valo ambin'ny folo sy roa arivo ary anitantsika omaly dia ny Brezila no nandavany ekipan'ny Costa Rica tamin'ny isa roa no aotra. Ateo ihany koa ny Nigeria izay nandavany Islande tamin'ny isa mitovy roa no aotra hatrany ary ny farany dia ny Suisse nandavany Serbia tamin'ny isa roa no ray. Hoarahantsika miaraka amin'ny Wilirano Menjanahary ny ampahany amin'ny ireo lalao telo ireo. Omaly zoma faharoa amby roapolo ny volana jona valo ambin'ny folo sy roa arivo ny andro fahavalo ho an'ny fiadinany amboara maneran-tany na ny coupe du monde. Lalao telo lehibe no tanterahana omaly lalao voalohany fiaonana teo amin'ny Brezila sy Costa Rica. Nondrika nanoloana ny Brezila tamin'ny isa roa no aotra ny Costa Rica. Raha ny fizotrany lalao no asianteny tamin'ny fizaram-potoana voalohany tsy misy natafiditra baolina na ny andaniny sy ny ankilany fa ny ekipan'ny Brezil no nitarika tamin'ny possession. Na de teo aza ny fanafihana maro izay nataon'ny irakiraka ampovoany sy mpamony baolina ho an'ny Brezil tsy nahita hirika izy ireo fa tamin'ny faraiky amin'ny sivifolo minitra ny lalaovana tamin'ny fanalavam-potoana no natafiditra baolina voalohany ho an'ny breziliana i Coutinho. Hope still springs eternal for the Brazilians. It's in their fingers. Maro ny occasion azo ny lohalahara ny Brezil ato ny azo ny Neymar tamin'ny fafito amin'ny sivifolo minitra ny lalaovana efa fanalavam-potoana no natafiditra baolina faharoa i Neymar ary natonga ny isa roa no aotra teny amin'ny solaitra be. From 3 yards out, then the world's costliest player Neymar, who
knocks it into the net, and he wondered if VAR might come into play again there. Nilalofaru umali, lalau jaitena nandrasani maru, fiona nateo mni Nigeria si Island. Nigeria, nampiuntika ni Island tamni isa runu otch. Amni nkapu beni, nifandanza nilalau wanirutunta, tamfizaraptona voluani, nisaraka tamni isa otcha nu otcha ni Nigeria si ni Island. Fatam nifasive mni mfapulu mnicha nilalovan, natafita bolla voluani wani Nigeria, imusa. Is a elata ankaviwa ni Nigerian. Chira looking much more promising in the second half. Great ball, Musa! Well, they never managed to shot in the first half, but they scored with their second in the second half. Great running by Victor Moses. And a lovely touch by Musa. Tam ni fadime mfitpulu mnita ni lalovan. Nunata fita bola faharuwa ni Nigeria. I Musa. Is a anisa ni namira tatamni ti fiona na idi. First touch once again. Arnesen tried to grab him and possibly not the worst his thing because he could have ended up with a red card had he gone off. But Musa kept his cool. Nilalofa tel sad faran kusa ni Serbi. Nyundke nalona ni Swiss tam ni Isa Rainuru. Rani fizuta nilalau. Tam ni fadim minita nilalova na nu efa natafita bolla voluan ni Serbi. Tam nilala ni Mitrovic. Isa Rainu ota yuan kyu. Nunisara ni rutunta tam fizraptuna voluan ni. Nifuta mni turmasun kusa ni Swiss ta fizraptona faharu. Tam ni fatelum dimapulum ni tanula lovan. Nunata fitra bolla volua ni wani Swiss. Igzaka. Ar tam fasifulum ni tanula lovan. Nunata fitra bolla faharu wani Swiss. Isakiri. Ze anisa ni namira da tam ni tila lawiti. Very promising start for Serbia. Into the middle again and this time turned in. Mitrovic with the opening goal for Serbia. Dream start for Serbia. Tadic the provider. And it's fired in. Granit Xhaka with the equaliser. And Switzerland for the second time at this World Cup have come from a goal down to level it at one apiece. It's Jerdan Shaqiri now for Switzerland. Can he win it? Shaqiri! Tosic trying to get back, trying in vain. Wani vundrona de, izay anisany nandray anjara tamin'ny omaly. Mbola mitarika aloha hatreto ny Croatia, manana isa enina, izay efa namany tafita amin'ny dingana manaraka. Ny laharana faharoa, Nigeria, manana isa telo. Ny laharana fahatelo, Island, manana isa ray. Ny laharana fahaefatra sady farany Argentine. Wani vundrona ekosa. Mitarika ni laharana voalohany ni Brezil amin'izao fotoana izao. Manana isa efatra. Ni Suisse izay mitovy amin'ny Brezil. Manana isa efatra ihany koa. Ni Serbia manana isa telo. Ary Costa Rica izay mbola tsy nitoko. Ny lalao izay tanterahana androany sabotsy faharoa roapolo ny volana jona kosa. Ny lalao izay anisany andrasany maro. Fianana eo amin'ny Belgique sy Tunisie. Lalao faharoa, Corée du Sud. Ifandona amin'ny Mexique. Ary ny lalao farany, Allemand. Ikatuka amni Suède. Dia izay eo amin'ny lafiny fanatanjahantena izay ihany koa ny idirantsika eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena fa mialohantena anarahantsika an'izay vaovao iraisam-pirenena izay dia verenana ovakina aminao farany ireto fanambarana sy filazana ireto fanambarana. Manao izao fanambarana izao ny président ny Université eto Mahajanga. Voalohany, nekena ary nomena trano eny amin'ny cité universitaire daholy ireo mpianatra misa telo amby roapolo sy arivo izay nanao fangatahana talohan'ny fahadimy amby folo ny volana jona taona valo amby folo sy roa arivo. Faharoa, noho ny filazana nataon'ireo mpianatra
sasany tamin'ny aina aman-jery fa mbola betsaka izy ireo no te hisitraka ny trano eny amin'ny cité universitaire nefa tsy afaka mametraka fangatahana noho ny antony maro samihafa na dia efa efa-bolana aza ny fotoana nomena azy ireo mba hanaovana izany dia ambara fa mbola azon'izy ireo ataony mametraka fangatahana hatramin'ny alakamisy fa 28 ny volana jona taona 2023 amin'ny dimora ariva no fepotoana farany alaina ao amin'ny servisy kom eny ambondrina ny taratasy afangatahana fa telo efa nambara fa ny mpianatra LAN ny première année dia tsy afaka misitraka trano ary efa nikenyizy ireo antsoratra izany tamin'ny fotoana nanaovana ny fangatahana hiditra teny amin'ny université fa efatra ho an'ireo mpianatra voalaza fa afaka misitraka trano dia ilazana izy ireo mba haka ny carte de résident ao amin'ny service kom eny ambondrina manomboka ny alakamisy fa 28 ny volana jona taona 2023 ny fananana sy fampisehoana io karatra io ihany ary ny fanarahana lamma rehetra no manaprofo fa ara-dalàna ny fipetrahana amin'ny cité universitaire ireo izay tsy manana na tsy mampiseho izany karatra sy izay rehetra tsy manaraka ny lamma efa voafaritra kosa dia tsy tokony hiditra na hiala mpilaminana eny amin'ny cité universitaire nataony faharoa amby roapolo ny volana jona taona 2023 ny manao filazana dia ny président ny université ny Mahajanga ny professeura Rakoto Arivony Andrianony Emmanuel ho arahantsika avy hatrany ara ny filazana manaraka. Ny association Miary dia manolotra ho antsika rehetra eto Mahajanga fitsaboana maso izay iarahana amin'ireo dokotera spesialista avy any Antananarivo. Ny zoma faharoa amby roapolo sy ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana jona izao manomboka amin'ny valora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Ho anao ary izay manana olana momba ny maso toy ny maso manjavozavo, mijoy ranomaso lava, tsy mahita lavitra na akaiky, tsy mahavaky soratra, tsy mahatanty azavana, mararen-doha lava sy ny sisa. Marihana fa dia raisina amin'ny hoandro ihany koa ny solomaso ho antsika rehetra izay mila izany ary dia misy ny solomaso lamaody sy ny fanafody amidy amin'ny fotoana io. Ny saram-pizahana ary dia 10,000 fotsiny. Miandry anareo ary ny association Miary ho an'ny fitsaboana maso eto Mahajanga. Ny zoma faharoa amby roapolo sy ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana jona izao manomboka amin'ny valora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Anaraka ny vaovao iraisam-pirenena avy hatrantsika rahantsika amin'ny Aldora Kotoarlala. En Turquie, la campagne électorale touche à sa fin. Dimanche, 50. Tampitra omaly ny fampielezan-kevitra tao Turquie ary roso amin'ny fifidianana filoham-pirenena izy ireo, Rampitso Alady. Raha ny fantatra teto dia naroso mialoha ny fifidianana filoham-pirenena ity miaraka amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka any an-toerana. Mety ho sarotra ho an'ny filoham-pirinasa sy ny antoko misy azy ny fiatrehana izao fifidianana izao raha ny fakakevitra natao. Ny mpifanandrina amin'n'ity filoham-pirenena ity ankehitriny dia mahavory olona maro amin'ny fampielezan-kevitra rehetra izay nataony tahaka ny niseho tany amin'ny tanàna iray atsimon ny Turkia. 13 taona teo amin'ny fitondrana ny filoha turka Erdogan ankehitriny nefa efa fantatra fa mety tsy ho lany intsony izy amin'io fifidianana io. Rampitso Alady no hita eo ny vokatra amin'ny fifidianana fiodinana voalohany. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'ny ity andro ny sabotsy fa 13 ny volana jona taona 2023 ity ianao no isaorako voalohana naraka hatramin'ny farany ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity anio ity isaorana ihany koa ny mpiara-miasa rehetra nanangona sy nampita ireny vaovao ireny tany an-tokantranonao tany eto izao dia mankasitraka ny mpiara-miasa akaiky aminay dia ny salon de beauté Lorenzo ity tsara mandroso ambony ampitany lisenzona vaovao no ahitanan'izay salon de beauté Lorenzo izay manao volo ny tarea eo ihany koa ny extension cilar ny verni permanent izay tena hain' izy ireo amin'izao fotoana ny fankalazana ny fahaenina amby roapolo ny volana ajona izao dia misy ny promotion izay atolotry ny salon de beauté Lorenzo antsika eto atapitanana ny Mahajanga. Ny tena kokosa dia mirary farany herinandro finaritra ho antsika rehetra ny atokantrano any veloma tompoko.
Tambola goavana be miaraka amin'ny pomme tsara 5000 me ka hatramin'ny 5000 jona ara rôty fa mety azona loka maro isankarazany frigo four micro-ondes sensis tsotra fandraisana anjara mividy sachet ny pomme tsara telo karazany 200 ariary ka ny fonony atao anaty valopy miaraka amin'ny taratasy iray amantarana mpandray anjara asiana anarana feno ilarana karapanondro ilarana tarbi ary ny adresy dia arotsaka anatin'ny vata mangarahara eny amin'ny tranombarotra mahazatra anao ny fisariana ny 300 jona